Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma roapolo janoary roapolo sy roa arivo ampifaliana taky ny mazatra indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiako ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ny ity alina ity ary manasa antsika ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ireto avy ary ireo lohatenim-baovao ho amin'ny ity androany ity. Lalam-pirenena maro no tapaka amin'izao fotoana izao manerana nosy vokatry ny andro ratsy nandritra ity herinandro ity. Afana ny eto avoatany sy ny tapany atsimon'ny Madagasikara atao anatin'ny 3 andro raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Feno herintaon'androany nanendreny ireo minisitra mpikambana amin'ny gouvernemanta tareny Prime-ministre Ntsay Christian andrasana kosa ny mety ho fiovany izay gouvernemanta izay ato. No tanterahina androany fifidianana ny mpikambana ao amin'ny Bramaritra eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Ireo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tafakatra 4 ireo namoniainy any Chine vokatry ilay valanaretina coronavirus izay miparitaka any an-toerana amin'izao fotoana izao. Sombiny amin'ireo vaovao izay ho arahantsika ireny andeha tomboka avy hatrany ary ny fiarahana atao anatin'ny alaune. Taorian'ny andro ratsy nandritra ity herinandro ity teto Madagasikara tapaka ny lalam-pirenena faha-4, ny lalam-pirenena faha-9 ary ny lalam-pirenena faha-470. Raha ny fitantaran'ireo mpamily dia voatery mijanona amin'ny lalana misy fahatapahana izy ireo mandrapidiny rano na ihany koa mampidina ireo mpandeha ary mamindra azy ireo. Mampiakatra ny sarandalana ireo mpamily no mampiakatra ihany koa ny fandaniany ireo mpandeha araka ity fanadihadiana izay nataony Rodano Menjanahary sy misy Arazafinjatovo ity. Isan'ny nitondra takaitra ireo lalam-pirenena eto Madagasikara noho ny ora mikija. Ny lalam-pirenena faha-4 izay mampitoana Antananarivo amin'ny Mahajanga izao eo Ambondromamy no farany. Ary miandro eo ireo fiara mandrapidin'ny rano na mamindra ireo mpandeha. Araka ny vaovao voarahina toerana, voatery miampita amin'ny lakana in-3 ireo mpandeha vao afaka mandray fiara miazo any Mahajanga indray satria misy faritra tahaka ny eto Andranovasika, niakatra ny rano, ka feno rano ny arabe. Dia le niala teto amin'ny Alarobia, isika amin'izao mbola taraiky ao misy tany hoe manerinerina kely. Taraiky ao ry zalahy. Satria manko niakatra ny rano. Niakatra koa ny rano fa tsisy nini fa miandry fidinana ny rano zany le zéro. Dia efa ampahafantarina fotsiny an'ilay mpandeha hoe ny frais an'Ambondromamy no alainay aloha hatreto. Tafalana Ambondromamy zay zany arabaina soa arabaina tsara. Dia mandeha zay tsy fantatra hoe mandrapatonga any Amboromalandy zany aloha e. Hatreo dia tazominay ho frais an'Ambondromamy 125 000 ny frais. Ny akamaroan'ireo fiara niainga tamin'ity herinandro ity tsy mbola nisy tonga ny toerana na ireo mankany Antsiranana na ireo miazo any Mahajanga. Ankilan'izay sarandalana feno ihany no tsy maintsy alohan'ireo mpandeha na dia tetezana roa aza no lasan'ny rano ao amin'ny lalam-pirenena faha-470 ho any Ambatondrazaka. Tomobila farany zany hatao Vodiala. Tsy tonga any Ambatondrazaka fa tapaka ny tetezana makany Ambato ampita-Tsinanana. Dia raha makany ampita-Ndrefana izy zao ny Manangazipo koa tapaka, Sahabe tapaka. Zany hoe tsisy tomobila afaka mifamezivezy tsony zany. Dia ny amin'ny 44 moa efa raha malala fa potika tanteraka izy amin'izao. Ho any Ambatondrazaka manokana, fiara iray no tonga eto Antananarivo tao anatin'ny herinandro noho ny lalan-dratsy eny an-toerana izay tsy nisy fanamboarana nampiny ny andro ratsy. Miandrandra ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fitondram-panjakana ireo mpampiasa ny lalam-pirenena eto Madagasikara.
fa manodidina izay vaovao izay hatrany fantatra fa manodidina ny valo alina ny isan'ireo traboina 220 ireo namony ainy ary 20 no tsy tapopoka ireo no tarimarika izay tsy mbola ofisialy voaray fantatra nandritry ny fivoriana tsy ara-potoana natao teny Mazoarivo androany nanao fanambarana voinam-pirenena ny Premier ministre Antsay Christian manoloana ny takaitra nateraky ny andro ratsy teto amin'ny nositsika entanina trano kosa ny rehetra omailo amin'ny mety fiakaran'ny rano sy ny fiotsahan-tany na ihany koa ny fahatapahan'ny andrin-jiro araka izay fivoriana tsy ara-potoana natao teny amin'ny lapan'ny Mazoarivo izay hatrany fa toizantsika amin'ny vaovaony mety ho toetry ny andro ny fampalalam-baovao fantatra fa afana ny eto avoatany sy ny tapany atsimony Madagasikara araka ny fanambaran'ny meteo androany itoy izay hafanana izay ato anatin'ny 3 andro avy mbola itoy kosa ny orana any amin'ny tapany avaratra na dia efa nanalavitra ny Madagasikara aza ilay tangoron-drahona ina hatrany anefa ny fiverenany io tangoron-drahona io amin'ny fotoana tsy voafetra araka ny fanazavana izay voarain'ny Pierre Dine Razafindramanana sy Dolphe Rakotiniaina teny anivo ny sampana mpamantatra ny toetrandro androany. Hiakatra ny maripana ho anna voatany sy ny tapany atsimon'ny Madagasikara no ilay tangoron-drahona efa manalavitra ny nosy. Isitraka hafanana araka izany ireo faritra voakasika ao anatin'ny 3 andro avy tafekatra hatrany amin'ny 420 degré Celsius ny maripana ho an'ny Antananarivo. Miala ny tangoron-drahona dia mafana ny andro tsy voatsematsemana intsony ny masoandro amin'ny ankapobeny hanomboka hipotra tsikelikely zany zao ny masoandro manomboka amin'ny androantsika dia efa mety nahita an'izay dia mbola hitoy izay ho an'ny andro rapitsy mihatsara miamaina tsikelikely moa zany amin'ny ankapobeny. Any amin'ny 900 kilometatra mianatsimo antsinan'ny Madagasikara no misy ilay tangoron-drahona amin'izao fotoana izao. Tsy ahina ny mety hiverenana izany ho ny teknisiany eo anivon'ny meteo na izany aza ho avy ihany ny orana any amin'ny tapany avaratriny. Efa mivoaka efa lavitra be ny Madagasikara any amin'ny 500 mahery kilometatra miala ny morotsiraky ny Toamasina misy azy. Efa manambana ny Nosy Ravavy La Réunion sy Maurice zany raha ny fizotrany satria dia manao mizotra mianatsimo atsinanana somary atsimo zany izy amin'ny ankapobeny. Anatin'izay tsisy fiatraikany intsony eto Madagasikara aloha raha ny fisina. Ny angamba hoe mety fiatraikany kely misy angamba dia ny hoe fisina mousson ry amin'ny tapany avaratry ny nosy vokatr' izay moa zany miverina mbola mitoy ny volonandro fahavaratra ho an'ny tapany avaratry ny nosy ao anatin'izay mbola misy ny orana tandrivo-drahona mety ho raikotroka. Tsy mbola ahina ny mety hiforoana ny rivo-doza ao anatin'ny 4 andro avy araka ny fanazavana hatrany. Esenkilany tsy mbola fantatra ny fotoana hiverenany ny tangoron-drahona tahaka ny seho teto Madagasikara iny. Vaovao arahantsika manaraka ary ny akony izay fivoriana tsy ara-potoana natao teny Mazoarivo androany izay mikasika ny voina niatra teto amin'ny firenena taoriny ireny andro ratsy nandritra ity herinandro ity izay. Manoloana ny voina izay niatra tamin'ny faritra maro nateraky ny rosakorana be loatra nampiantso fivoriana tsy ara-potoana ny filan-kevim-pirenena mikasika ny fitantanana ny loza sy ny tandon-doza amin'ny mahafilompitantana io ravitra azy ny Premier ministre Antsay Christian. Fivoriana nandiniana sy namakafakana ireo fahavoazana misy ka ahafahana mamaritra paikady entina mitondra vahaolana sy hanampiana vetrany ireo trabona ary anarenana farany izay aingana ny fahasimbana indrindra amin'ireo faritra 7 izay tena mitondra takaitra. Raha ny taremarika voaraina nandritra ny fivoriana manodidina ny 7 alina ny isan'ireo trabona 120 no namony ainy ary 20 ireo tsy tapopoka taremarika izay mety izy fiovana. Ankilan'izay eo ny fahatapahan'ny lalana toy ny RN4, RN6, RN7, RN1 bis, RN3A, RN34. Noho izany ary manao fanambarana voinam-pirenena noho ny voina nateraky ny andro ratsy izay nitondra rotsakorana be loatra ny Premier ministre. Ankoatra ny fampiasana ireo fitaovana rehetra eo am-pelatanana, manao antsova amin'ny rehetra izy fanometanana amin'ny vonjy-aina sy ny fanarenana ny fahasimbana. Entanina ihany koa ny rehetra ho mailo amin'ny loza maro mety iseho tahaka ny fiakaran'ny rano sy ny fiotsahan'ny tany, ny fahatapahan'ny andrin-jiro sy ny maro hafa ary entanina ny tsirairay anaraka ireo toromarika izay omeny ny tompony andraikitra.
Isento atao anatin'ny dokam-barotra vitsy isika dia miverina eto maneho ny fampalam-baovao aorian'izay. Mitoy ny logité vaovao politika avy hatrany satria niakatra fampanoavana io tolakandro io ny raharaha mahakasika ny arifity Ramanandray be izay mpanao gazety no sady mpamakafaka ara-politika ihany koa tsy tonga ny mpitoroka tsy maintsy emotra rahampitso izany fiakarana fampanoavana izany raha ny fanazavany mpisolovava. Fotoana vitsy taty aoriany ny fisavanana trano arifity Ramanandray be moa izao raharaha izao izay mbola mitoy raharaha hafa toy izao ny fanazavana nentiny mpisolovava ny arifity Ramanandray be. Ny fiantson'androany moa zany dia mahakasika ny resaka hoe ny trano izay ipetrahan'zareo any Nanisana dia resaka hoe construction illicite sy ny karazany antsoin'zareo nefa ny aty fampanoavana mola izy dia miakatra izay satria natsoiny fitsarana fa ny zavatra nisy androany dia miemotra rapitso ny raharaha satria tsy mbola statué aloha ny fampanoavana ary manarak'izay koa ny mpitory tsy tonga niatrika ny fitsarana dia miemotra rapitso tompoko ilay raharaha. Fantatritsika tsara moa ny asa fa mampanao gazety azy. Efa hitantsika ihany koa ilay raharaha le perquisition natao tao an-tranony izay amafisika hoe rien signalé ny rapport izay nataon'ny polisy izay nakeny an-trano fonenany. Fa ty raharaha ty moa zany dia niseho fotoana vitsy tao aorianany iny ary amafisiny koa fa misy koa ny raharaha ady madio izay ekariny aty amin'ny fitsarana mahakasika an'izao raharaha zao. Ho hitantsika eto ihany araka izany toy ny izay raharaha sy ny fiakarana eny anivony fampanoavana izay mahakasika ny mpanao gazety Arifity Ramanandray be izay fa feno eritaona androany kosa ny nanendrena ny ministra mpikambana amin'ny gouvernemanta izay tariny Prime Ministra Ntsay Christian anaovana tombanezaka amin'ny zava-bita izy ireo ka hosoloana araka ny ilana azy avokoa. Andrasana ny fanendrena ministra vaovao hatreto aloha dia mbola maro ireo ministra no mampiseho taratra izay zava-bitany izay hoarahantsika ary ny fanadihadiana. Tamin'ny 4 janoary 2020 nanambaran'ny Filoha Andry Rajoelina fa manana heritaona ireo ministra hanenjehana tanjona manokana izay napetraka tamin'izy ireo. Nambarany ihany koa fa hisy ny tombanezaka ho atao amin'ireo ministra ka hitazomana izay mahafa-po sy hanoloana izay tsy nahatratra ny tanjona. Manoloan'izany no mbola nanamafisan'ny Filoha Andry Rajoelina ny alatsinainy teo ny amin'ny fisian'ireo ministra izay tsy maintsy hosoloana. Andrasana araka izany ny fanendrena ministra vaovao. Anisan'ireo departemanta izay tsy nisy mpanolo hatreto ny ao amin'ny raharaham-bahiny ary ny ao amin'ny angovo sy ny akoranafo. Ny ministeran'ny fampianarana ambony kosa no anisan'ireo voatendry tena mpitona ka tsy mbola nahafehy 12 volana. Hampy hanaovana tombanezaka ny fomba fiasan'ny ministra kosa nefa izay fepitona nanendrena zay. Tsy isy raha ny fandinian'ireo mpanaraka fiainam-pirenena fanoloana Prime Ministra saingy misy hatrany anefa ny anarany izay re tsy lintsofina anoany. Isan-kilany misy ihany koa ny tolotrasa lehibe ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny antso fandraisana anjara ny fampandrosoana firenena. Fantatra fa efa maherin'ny 500 arivo ireo antotan-taratasy voapetraka teny amin'ny fiadidiana repoblika nanamafy ny filoha fa tsy hijery loko politika fa hiompana tanteraka amin'ny traikefa sy ny fahaiza-manao. Izany eo amin'izay pejy politika izay hatrany isika mametraka azy eo amin'ny larana faha-efatra ny antoko politika matanjaka eto Madagasikara ny antoko asa vita no ifampitsarana na ny avi. Sary-piaro amin'ny fitondrana misy ankehitriny ny avi ny filohany izay nanazava fa isan'ireo nandray anjara betsaka tamin'ny fampandaniana ny filoha amin'izao fotoana izao ny antoko izay tarihany. Tsy voasamba ny antoko avi no nanome tanana ny antoko politika misy ny Filoha Andry Rajoelina efa nanomboka tamin'ny fifidiana be ny tanàna 4ambin'ny taona lasa izay nandraisana izy ireo anjara voalohany tamin'ny fametrahana azy ho larina voalohany teo amin'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo. Tsy latsa-danja tamin'izay efa natao ihany koa nefa ny fifidiana filoham-pirenena farany teo hoy ny filohany Norbert Lalaratsirahonana. Antony nanamafisan'izy ireo ny fahavonona miaro hatramin'ny farany ny fitondrana izay mijoro. Dia afaka miteny zahay hoe anisan'ny tena nametraka an'izao fitondrana izao. Ary tiany ambara retany-drendanitra fa izay dia vonona iaro an'io fitondrana io na manahoana aloha. So misy mieritreritra ny maso hoe kitikitiny, tsy kitikitiny ro. Azafady. Vao heritaona ve?
voaheritaona ave dia efa misy mieritreritra sady hoe tsy mety mihitsy izy ity. Mbola mijoro amin'ny heriny Antoko Avy hoy ny filohany. Tsy latsaky ny 20 tanàn'izy ireo lany tamin'ny fifidiana kominaly teo. Noho io dia mametraka ny tena no Antoko fa-efatra matanjaka indrindra eto Madagasikara ny asa vita no ifampitsarana. Nandritra ny fampivondronan'ireo rombofidiny tamin'ny anaran'ny Avy no nanomezana toromarika ireo solombam-bahoaka ben'ny tanàna sy ny mpanompo-tsainana. Ka aoka ianareo ben'ny tanàna sy mpanompo-tsaina ny tanàna Avy mba hanana heritreritra foana amin'izany atao hoe tsy maintsy manaja ny lalàna raha te hisy ny fahampandrosoana eo amin'ny commune misy ianareo. Ny foto-kevitra faharoa dia fanjakana tsara tatana. Tiako hazava aminareo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna fa ny Antoko Avy tsy natao ho fialokalofan'ny jiolahy. Ka tandremo e, tandremo sao ianareo ny tratra ny fanoto-vidona ny volam-panjakana. Tandremo sao ianareo ny manao ny tsy ara-dalàna ka miaraka tsy kombakomba amin'ny dahalo. Tandremo e, sao ianareo no aniaotsindy azo lena amin'ny vahoaka anareo. Fa ny fikambanana ny Antoko Avy tsy aro anareo velively amin'izany fihetsika mahamafady izany amin'izany fanaovana heloka izany. Notanterahana androany ny Kongresy Nasionalin'ny Antoko Avy izay miatrika ihany koa ny faha-telopolo taona nijoroany amin'ity taona ity. Fataona ny fifidianana ny taona 2010 sy 2020. Miisa telo ny fifidianana no tanterahina teto amin'ny firenena, isan'izany ny fifidianana solombam-bahoaka, ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Voafaritry ny lalàna ny tsy maintsy anatanterahana ny seny tatitra isan-taona sy ny tatitra aorian'ny fifidianana ka totosa androany izany. Amin'ny ankapobeny, ankoatr'ireo olana madinidinika izay efa nandraisana lesoka dia nizotra ampilaminana ny fifidianana izay natao ary tsy nitsangamenatra manoloana ny fikarakarana ny seny raha ny tatitra izay nataon'izy ireo androany. Maro kosa ireo tolo-kevitra izay naroso mba ho fanatsarana ny fomba fiasa ho amin'ny manaraka izany teny an-toerany Jery Edouard sy Kasambola Manana. Nizara roa ny tatitra nataon'ny seny androany, voalohany mikasika ny taom-pifidianana 2010 sy 2020, faharoa kosa ny fanatanterahana fifidianana solombam-bahoaka farany teo. Teo anatrehan'ireo mpiantsehatra politika, tompona ndraiky manjakana, ireo mpiray-ambonantoka sy mpiara-miasa no nanehoana ny tatitry ny taom-piasana sy fifidianana farany teo. Ny fanapahan-kevitra teo anivon'ny contentieux zany tonga tany amin'ny tribunal administratif anankidimy voakasika zay ary misy ihany koa zany tonga tany amin'ny fandravana didy tany amin'ny conseil d'état. Nanaovana jeritodika avokoa nefa ny mikasika ny fikarakarana, ny fiatrehana ary ny fotoana aorian'ny fifidianana. Amin'ny ankapobeny dia nizotra ampilaminana avokoa ny fifidianana na dia tsy nanda ny fisian'ireo lesoka maro izay ho arenina aza ny seny. Tokoa ny fahasairana ary tao ihany koa ny fanakianana araka tambarana filohateo izay raisy ny seny amin'ny pahatoniana sy amin'ny mpilaminana izy hoe. Fa ny azo lazaina dia tanteraka soamatsara ny fifidianana anankiroa izay no karakaraina ary azo lazaina fa nahitana fahombiazana izany na dia teo ireo zavatra lehibe anankiroa voalaza teo ireo. Laharam-pameana ao anatin'ny tolo-kevitra izay naroso ny fanatsarana tokony ho entina eo anivon'ny lisy-pifidianana ohatra. Raha antsika nahita zany ny fanakianana isan'ny tokony manodidina ny lisy-pifidianana voaray daholo reny fanakianana ireny ary raisina kitsipoa dia hoezahana zany efa nanomboko zay ny mieritreritra hoe inona no lesoko ary inona ny fanatsarana mety azo atao azahoantsika lisy-pifidianana tsaratsara kokoa. Anisan'ireo tolo-kevitra naroso ihany koa ohatra ny tsy tokony hampiasana kara-pifidianana intsony ny fahaviatrany dia kara-panondro. Teo ihany koa ny tolo-kevitra mikasika ny ahafahana manatanteraka fampirezan-kevitra avy hatrany fantany vao fantatra ny lisy-repotsaka ho fidiana hisoroana ilay pré-campagne izay tsy mampitovy lenta ireo mpifaninana.
lasa hoe misy mandeha aloha ny sasany, misy taraiky dia lasa misy adievitra isan-tokony, misy polémika miteraka korotana manodidina an'izay le fanaovana fampielezan-kevitra zay. Dia izay nampatonga anao hoe tsy tsaratsara kokoa ve aroso fotsiny le izy dia voabango ao anatin'le pré-campagne zany, voabango ao anatin'le campagne mihitsy zany le atao hoe pré-campagne zay. Laza ho afa-po tamin'ny taritra izay nataon'ny Sony ireo mpiara-miombonantoka sy ny mpanara-maso ny mpifidianana na dia teo aza ny letsoka izay tsy maintsy hoarenina. Dia efa voaresaka tany amin'ny ilay cadre de concertation ihany daholo ihany ilay sosikevitra ny ankamaroan'izy ireo, dia teo moa zany ilay famitinana ihany koa ilay hoe inona ny tena olana sedraina ny teo amin'ny fiatrehana ilay fifidianana fanesy tamin'ny taona 2024 lasa teo iny dia efa regny koa zany anisan'ny nitondrana ilay sosikevitra vaovao. Je voudrais surtout féliciter la CENI pour l'excellent travail accompli. Miaraba ny CENI tamin'ny fahatotosana fifidianana tamin'ny taona 2024 niara-niasa akaiky tamin'ny CENI ny PNUD ary teo ihany koa ireo mpamatsy vola izay nanampy betsaka. Niara-mahalala ny fahasarotan'ny fikarakarana toy ireny ary samy mahatsapa ny tsirairay fa tsy maintsy amin'ny fomba demokratika hatrany no anatanterahana famindrana fahefana. Misy ny fanatsarana tokony ho atao saingy matoky izay fa ho tratra izany tanjona izany. Et on est confiant que chaque fois ça va s'améliorer. Izy ny atrika asa hanehoana ity taritra ity amin'ny antsipriany izay ho atao ny talata izao manoloana ireo mpisehatra mivelatra kokoa. Anatin'izay fifidianana izay hatrany fiananivo ny lapan'ny tanàna Antananarivo renivohitra kosa indray no tanterahina androany ny fifidianana ny mpikambana ao amin'ny Braomaritra eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Lasa ny IRK ny birao miisa 4, miisa 2 kosa ny azo ny antokotima raha toa ka tsy nahazo toerana ny mpanolotsaina Komba noho izy ireo vitsy anisa. Nanao tatitra ny antokomba androany na tsikaritra fandikan-dalàna izy ireo tamin'ny fanatanterahana izay fifidianana izay Piardina Razafindramanana sy Adolphe Rakotiniana no mitondra ny vaovao amintsika. Taoriny ny fifidianana ny filohan'ny filan-kevitry ny tanàna Antananarivo ny alatsinainy lasa teo dia indroso tamin'ny fifidianana ny mpikambana ao amin'ny Braomaritra indray ireo mpanolotsaina androany. Tamin'ireo birao miisa 7 lasa ny IRK ny 4 tamin'izany raha toa ka 2 ny an'ny 5. Nambarany antoko Komba izay manana mpanolotsaina 2 fa nisy ny tsindry azo lena nandritra ny fifidianana toto-tsaina androany. Fanao na pratika républicaine dia ny voamerany vola dia ny antoko vitsy anisa. Izany hoe mitovy mantsy ny isan'ny tima sy ny IRK samy 520 dia izay zany no manaraka ao anankiroa zany zay sisa zao. Dia teo zany hoe niritreritra zay hoe hoanay zany le zay le pratique tsy voto io zany mety azo atao fifidianana io na ahoana fa efa fifanarahana dia mialoha zany hoe ny Komba le izy. Kanjo moa nalain'ny ny IRK ihany le izy dia ny vice-président no lasa ny timiny. Teo zany ny timina dia lefitra hoe aleo mba tsy isin'le mba isin'ny fifandanjakery dia aleo ho an'ny Komba le izy. Teo le tsy mifanekena zany hoe raha voamenreo Komba io dia hoalaina koa amin'ny alalan'ny fifidianana tamin'ny fifanarahana zany tamin'le zany fifatalohan'le vote zany io dia hoe hoalaina koa ny vice-président. Dia teo zany ny timina dia aleo zany ho tazomina ihany manjary mitovy be natao vote dia zay zany ny trano. Na tsikaritra fandikan-dalàna maro ihany koa ankoatra izay ny antoko Komba nandritra ny fanatanterahana ny fifidianana. Isan'izany ohatra ny nanatotosana izany izay nikady trano. Ambaran'ity mpanolotsaina ny tanàna ity raha teo fa misy ny antson'izay mahazo an'ireo mpanolotsaina sasany ao amin'ny commune. Mampalahelo fotsiny dia hoe ao anatin'le filan-kevitra zany amin'izao dia ohatran'ny hoe raha vao manomboka manao tolo-dalàna ianao na délibération tsy mifandraika amin'io angatahan'ny be ny tanàna dia lazainy zareo fa blocage na tsy mila ny fampandrosoana eto Antananarivo. Nefa ianao mba manolo dalàna zay ny asanao zay ny nahalany anao io moa zay vitsiny be dia mety ho resy foana zay fa ny tena anton'izao koa zany dia hoe hitarika ny olona amin'izay hiverina anao politika satria ny resaka tondra-drano eto Antananarivo ny resaka fitohanana eto Antananarivo dia tena resaka politika mihitsy le izy ary mety ho vitsy zay eo fa raha ohatritsika miaraka dia azo atao tsara mihitsy manana hely bebe kokoa. Hatreto ny antoko Komba irery ihany no nanao fanambarana isaky ny tapitra ny fivoriana eny anivon'ny commune. Amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa ny fivoriana manaraka izay andiniana ny fampiasam-bola ny commune izay azony rehetra hatrehina.
Hoeny anivo ny fahatseranana kosa indray isika atao anatin'ity vaovao manaraka ity entana tsy ara-dalàna mahery ny 2 miliara sy 700 tapitrisa ariary no nogazany fahatseranana savony mampahi dite manalatavy na ihany koa akora mampanaitaitra somby amin'ireo vokatra voasokajy ho tsy ara-dalàna namita eto amintsika amin'ny tambazotra sosialy indrindra amin'ny Facebook no tena amarotana ireo entana tsy ara-dalàna ireo miantso ny rehetra omailo sy ampandre ny manam-pahefana ny fahatseranana raha toa ka misy mahatsikaritra vokatra mampiaya tahaka izao. Ny roso avy hatrany tamin'ny fanadihadiana ny fahatseranana malagasy rehefa naharay antso fanairana momba ny famarotana vokatra tsy ara-dalàna eny an-tsena. Taorian'izay, vokatra sakafo 9 sy 700 kilao no voarara tsy ho azo amidy intsony. Isan'ny vokatra noferana tsy ho aparitaka eny an-tsena ihany koa ireo savony mampahi 13 sy 300 baoritra mitentina 770 tapitrisa ariary. Miampy karazana dite manalatavy mitentina 720 sy 200 tapitrisa ariary. Mahery ny 2 miliara sy 120 sy 700 tapitrisa ariary eo ny tetibidin'ireo entana tsy ara-dalàna nogazany fahatseranana. Ny fitiliana nataon'ny sampandrarahany ministeran'ny fahasalamana tamin'ireo vokatra no nahalalana fa avy any Chine ireo entana ireo ary voasokajy mitera-doza ho an'ny fahasalaman'ny mponina. Tsy nahazoana lalana raha teo ny namarotana azy eto amintsika. Amin'ny tambazotra sosialy indrindra ny Facebook no tena marotana ireo vokatra tsy ara-dalàna. Ohatra amin'izany ilay antsoina hoe essence de kangaroo izay amidy R1 ny iray. Isan'ny be mpanjifa no izy voalaza fa manaitaitra. Miantso ny rehetra ho mailo ary ny fahatseranana ary manentana ny mpanjifa tsy salasala ampandre raha mahatsikaritra vokatra mampiaya. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika tanjona ny ampiakatra ho iray hetsy metatra toratelo isan'andro ny rano amatsiana ny mponina eto Antananarivo. Izy noho izany asa fanitarana ny tompo-pamokarana ao Mandroseza, eo ihany koa ny fampitomboana tompo-pamokarana rano vaovao miisa 3 ary ny fanavaozana ireo fantson-drano manerana ny renivohitra. Ireo no amaritra ny tetikasa Tanawater 3 ka noana ny vondrona Europeana ny Madagasikara. Natao teny avoloary ny fanaovatsy ny miasa nanamariana ny fanomboan'ny tetikasa. Mitondra ny fanampanazavana kosa ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Manamarika izany fa matoky ny fiarahamiasa, ny fahatsarana ny fiarahamiasa eo amin'ny gouvernemanta malagasy sy ny vondrona Europeana zareo antitra dia antitra tokoa ny tuyau sy ny kanala samihafa eo amin'ny famatsiana ny rano eto amin'ny tanàna Antananarivo. Misy be ny tanàna vaovao raha tokoa eto ary fantatsika fa ny filoham-pirenena dia efa manana vina manokana mihitsy hanatsarana ny fiainan'ny vahoaka eto Antananarivo. Mahakasika ny vaovaon'ny fanabeazana amin'ny ankapobeny kosa indray mahazo vahana kokoa amin'izao fotoana izao ny fikarohana ara-tsosialy na anyvelana izany na eto Madagasikara ka ilaina ny fampianarana izany tanora malagasy. Maro ny tombosoa raisy ny mpianatra iray raha mahaliana azy ny andalina ny fikarohana ara-tsosialy, ohatra ny fahazoana vatsim-pianarana anyvelany, ahazoana mampivelatra kokoa ny fikarohana. Iainina arabarososy misy ara-zafijatovy. Raha resaky ny fikarohana iray no azon'ny mpianatra izay maniry ny andalina manokana ny fikarohana ara-tsosialy. Ankoatra izay dia maro ireo tombontsoa ahafahana manohy fahalalana amin'ny ankapobeny. Ny azahoana mampivoatra ny lafiny ny fanabeazana eto Madagasikara mihitsy ny tanjona ampitaina amin'izany fikarohana ara-tsosialy izany. Maintenant, on est venu ici pour voir la situation éducationnelle et d'essayer de donner un coup de Ijery akaiky ny sehatra ny fanabeazana manokana eto Madagasikara izahay ary hiezaka hanome torohevitra ahafahana manatsara izany. Manan-danja lehibe eo amin'ny lafiny fampianarana fikarohana ara-tsiansa sy sosialy ka tokony hisy fiofanana mahakasika izany eto Madagasikara mba ahazon'ny olona rehetra tombontsoa. Un bagage académique assez important. Mizaraka izany fikambanana izay maniry ny ampisonitra ny lafiny fanabeazana eto Madagasikara ho fanana amin'ny alalan'ny fampianarana mahakasika ny fikarohana ara-tsosialy ireo mpianatra izay linany amin'izany. Mba ahafahana mimpita haingana ny fampianarana dia ny mpianatra efa nahazo ny mari-pahaizana lisansa no afaka manatanteraka ny fiofanana.
Tanjona ny hanomezana fahatsim-pianarana ireo mpianatra malagasy sy any Malezia sy Afrika Atsimo ary ampitombo ny fahaizana indrindra ho an'ny fikarohana ara-tsosialy. Fikambanana avy any Nosy Maurice nanangana fiarah-miasa amin'ny APMM na Association des Prédicateurs Musulmans à Madagascar no anatanteraka izany. Ka ny tena tanjona zany ahoana mba hijerevana ny mahakasika indrindrandrindra ny éducation ny fanabeazana indrindrandrindra eto amintsika Madagasikara na anisan'ny tena afara dia afara foana ka noho izany zay nanangananay fiarah-miasa mba hoe mba hijerevantsika ny hoavy ny taranaka faramandimby ary io zany tsy hijerevana hoe zanaka ikala iza na iza na finoana iny fa ny tsirairay dia malalaka zany tsy hijerevana finoana le izy ohatrohatran'izay fandehan'le izy. Anisan'ny sehatra mampiroborobo ny toe-karen'ny firenena iray ny fahaizana mikaroka ho amin'ny fanatsarana. Ny fianarana no anisan'ny lalana voalohany indrindra ahafahana manatanteraka izany. Ilaina ny mampitombo ny fahaizana sy mikaroka zavatra hafa mba ahafahana mivelatra sy miatrika ny ho avy. Iny vaovao iny ihany koa no hoentsika miampita amin'ireo vaovao iraisam-pirenena tafakatra 20 amin'izao fotoana izao ireo olona namoniainy any Chine vokatra ilay valana aretina coronavirus. Avy ao amin'ny tanànany Wuhan avokoa ny 20 tamin'ireo nindao sy ny fahafatesana ireo antony andraisa ny fitondrana sy no fanapahakevitra ka natoka-monina mandritry ny 70 andro ireo mponina ao amin'ny tanàna iray any Chine io. Hatreto aloha mbola voafehy ilay valana aretina ka natonga ny OMS tsy nandefa fanairana eran-tany mahakasika ity trangana coronavirus en Chine amin'izao fotoana ity. En Chine, l'épidémie de coronavirus a fait au moins 26 morts, 24 dans la ville de Wuhan et ses environs et 2 dans d'autres provinces. Misy telopolo valonjato amin'izao fotoana izao ireo olona voan'ny coronavirus eto Chine. Tafakatra 20 ireo namoniainy. Ny kabeazan'izy ireo dia avy ao amin'ny tanànany Wuhan avokoa. Ny roa kosa atao amin'ny tanàna iray any avaratra atsinanan'ny Chine, manakaiky ny sistan'ny Rosia, ary tao amin'ny tanànany Hebei tsy lavitra ny Pékin. Tsaivana fa natoka-monina nanomboka omaly ireo mponina mahery ny 12 tapitrisa ao amin'ny tanànany Wuhan noho ny fiparitahan'ny valana aretina atao amin'ity tanàna ity. Aritra 70 andro izany araka ny fepetra no raisin'ny fitondrana sinoa. Ankoatriny ao amin'ny tanànany Wuhan nefa dia faritra hafa misy 70 no voakasiky ny valana aretina coronavirus. Manodidina ny 70 tapitrisa araka izany ireo olona voatery natoka-monina hisoroana ny fianaka ilay valana aretina. Nofoanany ihany koa ireo fety rehetra, isan'izany ny lanonana fankalazana ny taom-baovao sinoa teto Pékin. Mailo manoloana ity trangana coronavirus miparitaka eto Chine amin'izao ity moa ny ankamaroan'ireo firenena ivelany ka manao fitiliana ireo mpandeha avy any Chine avokoa, isan'izany Italia sy Royaume-Uni. Hafanana, kohaka ary pneumonia ireo no sosotra aretina miseho ahafantarana ny coronavirus. Raha ny fampitambavao avy amin'ireo haino amanjery sinoa dia fantatra fa isy ny fananganana hopitaly Vonjimaiky andraisan'ireo marary ny coronavirus atao anatin'ny 10 andro. Hatreto aloha mbola voafehy ilay valana aretina ka nahatonga ny OMS tsy nandefa fanairana eran-tany mahakasika ity trangana coronavirus eto Chine amin'izao ity raha nambarany Italia General ny OMS. Fantatsika efa mifindra ny alalan'ny fampikasoan'ny olona samy olona ny coronavirus, na izany aza mbola voafehy ilay valana aretina satria tsy mbola nahitana pirofo sy fifindran'ny valana aretina ivelan'ny Chine mihitsy hatreto. Hoy ny nambarany Italia General ny vondrona iraisam-pirenena misana ny fahasalamana na ny OMS. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany ny vahiny tao Israely ny filoham-pirenena Amerikana lefitra omaly tonga ianso ny Prime Ministra Israeliana ifampidinika ny amin'ny vahaolana mahakasika ny fampisaharana ny fifanonlalana izay misy ao Proche-Orient amin'izao fotoana izao no tena antoniany. Mampisalasala ny mpanara-vao maro ny maneran-tany anefa io fampiatsony io noho izy fampisaharana disatisa eo amin'ny Israely sy Palestine saingy tsy mba nampanatsona kosa ry zareo Palestiniana ao anaty. Il est attendu depuis 3 ans, mais nul ne sait ce qu'il contient vraiment. Efa telo taona lasa izay no niandrasana ny fampirarana ataon'ny filoha Amerikana Donald Trump amin'ny fampitsarana ny disadisa ao Proche-Orient araky ny fampanantenana efa nataony. Hita soritra ny firosoana amin'izany ankehitriny. Ny vahiny tao Jerosalema renivohitra Israely omaly ny filoham-pirenena lefitry États-Unis. Miantso ny Prime Ministra Israeliana Benjamin Netanyahu ivahiny any États-Unis amin'ny herinandro avy io.
hidinika ireo fampirarahana ahafahana mampitsatra ny dizadiza sy fanolanana eo amin'ny Israel sy Palestina. Nanaiky avy hatrany io fiantsony io moa ny Prime Ministre Benjamin Netanyahu araka ny lahateny nataony daoriany nandraisan'ny filoham-pirenena lefitra Amerikana. Mampiayay ihany anefa ity fampiantsona ity satria disadisa eo amin'ny Israel sy Palestina no aravina kanefa tsy misy olo-tena nasaina avy amin'ry zareo Palestiniana. Toa mitanila ny fanapahan-kevitra niraisin'i Donald Trump hoy ireo mpamakafaka politika iraisam-pirenena. Betsaka anefa andraha raha tsy maintsy tokony araha-midinika raha tena fikatsahana filaminana no atao. Isan'ny goavana indrindra amin'izany ny fanambarana nataon'i Israel vao haingana milaza fa aky ireo ampahatany ny Palestina ho isan'ny faritra iadidiny. Isan'ny songadina amin'ny fanarahana ny fanesorana ireo miaramila miambina amin'ny faritra manodidina ny Gaza izay ivitoerany hitrangan'ny fifandonana matetika araka ny loharanom-baovao avy amin'ireo aina aman-jery Israeliana. Tsy mbola nisy fanamariana ofisialy anefa izay fa andrasana izay votoatin'ny fiaonany rotonta ho totosaina amin'ny talata ho avy izao. Ny tapany voalohany no tapitra fa mitohy kosa ny logité ao aoriana ireto dokam-barotra ireto anarahanao ireo zanam-pandarana toy ny oyanao ary ny insolita andeha isento vetivety ary isika dia miverineto manaraka izay zanam-pandarana izay.